Andala-pikarohana ny candidat ho tohanana amin'ny fifidianana filoham-pirenena ny avy eo anivon'ny antoko UDRC izay miaradia amin'Andriamatoa Reboza Julien. Izy ireo moa dia manohana ny tety androm-pifidianana izay navoaka ny senita farany teo. Ankoatr'izay dia nitondra ny fomba fijeriny ihany koa ny avy eo anivon'ity antoko politika ity manoloana ny fiverenany sy sesitany politika eto amin'ny firenena. Manohana ny tety andro izay navoaka ny senita ary vonona hiakitrika fifidianana ny UDRC izay miaraka amin'Andriamatoa Reboza Julien araka nambaran'ny sekretera jeneralin'ity vondrona politika ity Andriamatoa Benja Urbain Ndretsen. Amin'izao fotoana izao dia mijery candidat izay tohanana amin'ny fifidianana filoham-pirenena ny UDRC. Efa ao anatin'ny mijery an'izay candidat zany ny UDRC amin'izao fotoana izao satria moa iaraha malala fa ny antom-pisian'ny UDRC dia ny fanohanana ny président Andry Rajoelina. Rehefa tsy nirotsaka hofidiana ho filoham-pirenena zany ny président Rajoelina dia malalaka ny UDRC mijery an'izay candidat hitan'izy ireo fa mety ary tsy maintsy misy ny fepetra izay ho apetraka hoe candidat zany vonona anohy sy hitondra ny changement eto amin'ny firenena. Zay zany voalohany indrindra zay raha teo ny antoko politika maromaro ato anatin'ny UDRC dia manana ny projet de société dia ho atolotra anay koa zany projet de société ho an'izay candidat tokony ho tohanan'ny UDRC. Mikasika ny lisitry ny FFM dia manana ambara ny UDRC miaradia amin'Andriamatoa Reboza Julien. Ny fahitako an'io FFM io satria efatra amby efapolo ny isan'ny toerana manerana Madagasikara. Tsy misy olona ho afapo zato isan-jato amin'io fanendrena FFM io. Io no navoaka ny didim-panjakana voalaza ny lalàna manan-kery, zany hoe ny lalàna manan-kery dia ny tondrozotra. Amiko avy alao ny FFM hiasa satria betsaka ny zavatra miandry ny FFM indrindra amin'ny fanomanana fifidianana sy ny fampihavanana malagasy zay nisy ny olana zay nisy teto amin'ny firenena indrindra moa ny olana politika ka zay zany dia mankatoa io didim-panjakana manendry ny mpikambana ny onivon'ny FFM zay navoaka ny filan-kevitry ny ministra io. Mikasika ny fiverenan'ny sesitany politika eto Madagasikara ao anatin'izany ny fianakaviana Ravalomanana dia toy izao ny hevitry ny filoha-hevitry ny CST Benja Urbain Ndretsen. Ary mila fantatra koa ny fa tsy ny article 20 ihany no tokony tenenina fa misy koa ny article 45. Zany article 45 zany dia tsy hitondra fitoniana eto Madagasikara satria inona moa voalaza ny article 45 hoe azo samborina azo enjehina ny filoha teo aloha satria zany ny zavatra mahazo azy eo anivon'ny fitsarana aminay eto anivon'ny UDRC tsy hampisy fitoniana eto Madagasikara ny fahatongavan'Andriamatoa Marc Ravalomanana ka tokony mbola mijanona izy any Afrika Atsimo. Ny vadiny indray amiko tsy tokony olana fa tokony afaka miditra izy fa kosa raha hiditra eto izy dia miditra ampilaminana ohatran'ny olona rehetra fa tsy tokony anaovana tamtamina politika fa hoe mody izy dia manao ny asany amin'ny lalao Ravalomanana azy dia azo ekena zay fa raha nao fitsikisena politika izy dia mampanahirana ihany amin'ny fitandroana ny filaminana. Alexandre dia mitsipaka ny iverenan'ny filoha teo aloha eto an-tanindrazana mialohan'ny fifidianana ny sekretera jeneraly ny UDRC. Tokony afaka miverina tanindrazana malalaka kosa araka ny hevitry ity mpanao politika ity Ramatoa Ravalomanana saingy tokony tanterahana ampanginana izany.